Fiaraha-miasa eo amin'ny kaominina Ampitatafika eny Antananarivo Atsimondrano sy ny kaominina Antananarivo Renivohitra atsangana ny tsenam-bokatra iombonana na ny santraly d'achat ho an'ny tantsaha ary efa misy ny mpiara-miombonantoka avy any ivelany vonona ho amin'izany. Nijery fotony sy ny resaka tamin'ny tantsaha tao amin'ny fokontany enina ao anatin'ny kaominina Ampitatafika ao Malotontolo Andro ny delegasiona notary amin'ny ben'ny tanàna n'Antananarivo Ramatola Laura Valmanana niaraka tamin'ny delegasiona ny kaominina Ampitatafika notary amin'ny ben'ny tanàna Andriamatoa Rado Raparaoel notsidihana tamin'izany ny fokontany Ambohimangidy, Amboibary, Malaza, Faliarivo, Ankadintany, Soavimbahoaka ary Ambodiafotsy. Tsy nisy ny akiandriandry fa tonga dia novakian'ny tantsaham-pantsilana ny olana iainany eny an-tsaha. Amin'ilay fandaminana amin'ilay fivarotana eo Anosibe dia hoe andao hiditra ny fotony mihitsiny a hoe avay zareo vokatra ireo. Dia nanontaniana izany ny ben'ny tanàna Ampitatafika dia hoe avany aminay ny BDB. Dia andao ahidina hifotony a hijeriny hoe inona ny ilain'ny mpamokatra azo anampiana azy zany mba hanamaivanana amin'ny fahasahiranana. Zay ny voalohany. Ny faharoa, ahoana ny itondrana ny vokatra mba tsy ala miroambe folo alina lay olona na amin'nyray maraina andeha hiakatra ny Anosibe. Dia anjarantsika koa zany mijery an'izay a efa nyona tamin'ny fikambanan'ny fitaterana zany. Fa aloaloha hidy mandritry ny roa herinandro sika hijery foana dia zay vao ampiantso an'la mpitatitra fitaterana fa efa tao amiko izy. Ny fahatelo hoe mba azo tombontsoa zany ny olona ty ambanivohitra fa tsy aiko tsara ny teneny teo hoe misy olona tonga dia mametraka vola dia avy eo dia zay tiany hividanana an'la entana zany dia matiantoka lay olona. Dia mba hoe isy eritreretina ve hoe isy banky ho an'ny tatsaham-pamokatra zany hoe azo atsangana ve zany zay. Ny farany hoe zay sakafo tsara zany a dia amidy any amin'ny alain'ny grossiste na amidy any amin'ny grande surface fa ny ambona sakafo kosa zany a atao zay anaovana sakafo mora zany hoe miodina circuit fermé eo zany lay izy. Ny tanjona dia zao hoe sika malagasy zany a tokony fanometanana miraina miray saina izy zay mitondra ty ambonimbony a dia mijery an'izay mahasoa ny vahoaka kokoa zany satria ny fitarainan'ny olona zany na dia le semence sara dia zay tian'la olona amidy hoe io indray no misy dia indraindray la izy mety aminy indraindray la izy tsy mety aminy tsy maintsy iny ihany nefa nyraisa. Dia nan'izany nampatonga nijeren'ny ministera hoe fanganareo ministera dia tsy mba afaka hijeriny hoe ny aty ambanivohitra hifotony mihitsy. Zay no nahatonga ny antsoina ny APIPA hoe izy manao momba ny rano dia hoe andao jerevana hoe rano no anisan'ny fototry ny problèman'ny olona. Dia zay la anton'la izy satria hoe Antananarivo zany ao daholo ny vahoaka rehetrarehetra mandray sakafo. Zay ny ampo ny AFD aloha tamin'izaho tany Aparity eo dia efa niteny ozy izy hoe zay ozy izy manampy momba ny fambolena sy ny fiompiana dia mifanindry tsara mifanojo tsara amin'ilay zavatra tedavintsika zany. Dia amin'ity herinandro ty any zany dia atao a izay anoratana taratasany ana aminy dia antsoinan'izay solotena Antananarivo hoe mihoatran'izao ny zavatra misy marina. Ataontsika mipetraka taratasy zany la izy a dia efa naka sary ihany koa zany ahitany dia avy eo dia midina hifotony foantsika. Ny faran'la izy zany a dia hoe atao izy hitsanganany centrale d'achat satria tokony hoe raisina avaty la izy a dia mitoby ao anatina angara anankiray dia ao daholo ny olona maka zany dia amin'izay tsy misy la hitanareo le hoe tonga amin'nyray maraina dia avy eo dia amin'ny firy maraina vao miala eo indray.